Toamasina, renivohitra ara-toekarenan'i Madagasikara, no nofisehanserana tsambo lehibe indrindra ao aminy. Ankehitriny dia misy nitetika asa fanitarana io serana tsambo lehibe io, nisy ny fitsidihana ny serana tsambo izay isihan'ny fanitarana izay nitarihan'ny tale jeneralin'ny serana tsambo. Tamin'izany no tondrany fanazavana fohy ny mahakasika ny asa fanitarana. 639 million de dollars anamboarana an'izay le fotodrafitrasa rehetrarehetra zay zany mba hahafahatsika zany misarana ny mamarina ny filan'ny toekarena amin'izao fotoana zao sy ny hoavy na ny fahinonan'le hoe isy projet mandritra taona maro dia isy flux na olona vezivezy aty na mpiasa fotsiny ara dia ilaina dia ilaina mihitsy ny ataoko hoe ny échange d'idée na débat ohatran'izao zany mba hahafahatsika tsirairay zany miapproprie an'le hoe zao ny marina zavatra ilaina amin'izy ity. Isan'ireo teboka lehibe manamarika ny andavanandro mponinao Toamasina ka nentiny be ny tanàna sy ny fiarahamonim-pirenena io fanitarana ny serana tsambo io. Nanazava sy nezaka nanala ireo ahiamomba ny fanitarana ny serana tsambo ireo ny talehan'ny fanajariana ny serana tsambo ny Toamasina. Raha fitinina dia ny mahazava-dehibe ny tokony hanitarana ny serana tsambo noho ny fatohan'ny resaka satria rehefa mitombo ny sambo dia mitombo ny vola miditra amin'ny fanjakana. Napetraky ny fiarahamonim-pirenena tampitantana ihany koa ny ahiahan'izy ireo. Nisy ihany koa ny fangalana ny hevitry ny olom-pirenena izay nandraisan'ny maro fitenenana mba hamborahana ny etaetan'izy ireo mahakasika ny tetika asa TATOM. Teo ny nahafahandreo nanatrika nahalala tsara ny firindran'izany tetika asa izany izay somary nahabe resaka ny maro. Toy ny tamin'ny faritra hafa, tena natanteraka fangalana ny hevitry ny olom-pirenena izay niaona ny loola sy ny bentanana mivantana tamin'ireo mpifidy ihany koa ny teto Toamasina. Saka nagoavana ho an'ireto farany ny tsy fahafantaranareo ambaratonga mpahefana isatsokajiny sy ny zavatra tokony atao rehefa misy ny olana mianjady. Nandray andraikitra avy hatrany lo olona ka nanao fanelany lanana voavatany fotony olana. Ao anatin'ny sede io a na leo tokony andraikitra manapa-kevitra tsy afaka manely anao na depute na distrika na prefet ao anatin' io tsy maintsy misy prefet any anatiny any. Io koa zany matsika rehetra c'est moi le problème entre les autres, les fatalités de la fin de mon numéro directeur de la comptabilité publique. C'est ça, nous, fatigués, ça nous a fait un peu de temps la solution à l'Europe des problèmes.